Tina ni mupira Pascal umuni Malagasi Katolika itu Itali panuni tsifa salamana mo di tina kuzani no musul tina az dia nyaraka amkwitu di madame Henriette soratsika yang juizian ary misaotra anao izay tonga soa tsara ato amin'ity toerana ity iarahantsika mivavaka dia amafisina ny fiarahabanantsika rehetra tonga soa ianareo avy amin'ny fiangonana Ravavy tonga soa eto amin'n'ity toerana ity sany makoto moa zany no filaza azy fiarahan'ny malagasy katolika miara-mivavaka rehefa alahady dia rabena torak'izany ihany koa singadina manokana ianareo avy ao amin'ny Masoivo tonga eto ny madame le chargé des affaires mpiandrakitra raha ao amin'ny Masoivo sy ireo mpiaradia aminy dia misaotra betsaka tonga soa ary manome voninahitra an'izao fotoana iarahantsika mivavaka an'izao dia toy izay ihany koa nareo rehetra izay tsy voalaza teo dia miaraba tompoko tonga soa ary misaotra antsika mianakavy miara-mivavaka dia diary ho atongontsika amin'ny hira izao mivavaka iarahantsika manao izao fitiavana raha novelona Andriamanitra tompo sy taharana io miteranao zahay no soana taonao na tanteraka izao fotoana amin'io izao misaotranao izay satria tsy herinay na tanjaka izany fa famindrapo avy aminao andriamanitra ny firenena rehetra anao anao mitatsy izy rehetra eo aminy lehibe anao ka mendrika ho derainy mitsaoka sy miteranao zahay ka mitondra eo aminao ny seza fiandriananao ny fankalazana hoe masina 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 Jehovah tompony maro mpahary teninao tompo ary efa nampanantenanao fa tsy verina aminao izany raha tsy efa natanteraka izay nandranao azy koa tanterao aminay ny asa nanre nandrinao ny teninao dia ilay tompony tonga ny ka ny zavaboary rehetra eo amosiny hitory ny herinao ny atsaranao handoalika eo aninao ny loalika rehetra ary tsantafiderahnao anao ny lena rehetra dia andriamanitra ray de fitiavana sy zanaka mpamonjy anay ary fanahy masina mpampirainay Amen.
izao mino an'Andriamanitra raitsy toa. Marina an'i Yang tutrunna tanah panen masih, nanti rekaman yang kecil, minta tanah yang pun sudah, membunuh tanah kecilnya, mati di mana, ni di mana tanah panen mati, minta jangan berbina tanah hati, niat kecil di mana, tiada kau kapan menjadi tanah itu, harawan minta berbina semati, zaman ini panen masih. Mangataka aminao izay mba omenao ny fanetretena hanomezana fiainana ho an'ny hafa, ho velona ho an'ny hafa, fa tsy hijanona amin'ny fitiavanay ny tenanay fotsiny ihany. Anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Enina dia tia tany lavitra azy ka vonona ny ara-jary sy ny ampitony ny ekonomia Madagasikara satria izany sitrakao tahaka ny anomezana ho anay ihany koa ny faniriana ny tamin'ny lanitra vaovao.
Rifloan tans fanjakana rehetra batari lalana nisena mpamana ni tonda fanjakana rehetra ikatsaka mandrakariva ndrana sy ny hitsiny ny fiadanana sy ny fahafahana ho an'ny vahoaka ka ikapa hitany tonina ane izy ireo ary andidy hahitany vanana. Zany ary ny vavaka ery tompon-dramanitra mipetraka eo ampelatananao eno izahay mitalao aminao dia iarahantsika manao ny vavaka nampianarin'ny tompo antsika rainay any an-danitra.
Yeah.